Isan'ny nivorian'ireo mpitary posy sy ny tompon'ny posy manokana ihany koa tamin'ity andro nanomezana azy ireo fiofanana ity ny mahakasika ireo bajaja satria dia mitombo andro manalina izy ireny amin'izao fotoana izao ka angatahin'ireto solotenan'ireto mpitarika posy ireto ny mba hamerany tompony andraikitra anisan'ny bajaja afaka miasa eto an-tampitanànan'ny Mahajanga sy ny ampitovianany sarandalan'izy ireny amin'ny sarandalan'ny taxi izany hoe 3000 ariary. Ary misy fivoriana koa zany mikasika ny bajaja satria mahatsiaro maharary ny olona mpivelona amin'ny posy rehetra na ny tompo-posy na ny mpitarika posy ka misy fitakiana izay heverinay hodinina izay efa tapaka tandroany ary ho ampita any amin'ny mpitondra fanjakana any amin'ny kômina amin'ny fotoana mamety anazy mikasika ny bajaja satria mitombo andro manala ny bajaja sy araka ny eritreretana anazy tamin'ny fanapaha-kevitra tamin'ny voalohany arana ara-dalàna satria tanytan-dalàna ity ka matoky manome toky sy manantena izahay fa tsy misy zavatra miala ny lalàna ny zavatra fitakena ataonay fa sy mesy manara-dalàna. Mba fivorianay androany zany dia mbola mitaky amin'ny fanjakana amin'ny tsy fampananam-pena le isan'ny bajaja fa ireo efapolo efa niasa teo zany no azo raisinay na ny filohana ny mpitariposo na ny tompo-poso zay zany tampaka amin'izao dia manaraka an'izay zany mba mangataka ny bajaja apetraka le prix mba fanarahina amin'le prix ny taxi na 15 000 farafaharatsiny na 3000 zany fa raha vao lasaka an'izay izy dia mamono ny posy zany dia mba maty zany le posy fa tsy hitovy le velomin'ny posy velomin'ny bajaja. Miandrandra mafy vahaolana aingana avy amin'ny tompony andraikitra araka izany ireto mpitarika posy ireto satria dia tandindomindoza tanteraka ny asa fitarihana posy eto Mahajanga ary nambaran'ny sasany tamin'izy ireo koa teto fa efa vitsy dia vitsy ny olona mitaingina posy amin'izao fotoana izao fa entana sisany mba taterin'izy ireo.